Era pentru că ești într-o clasă, tu cu avem zau sabuție riva zau răsienți. Ce te nec să cafan în rei no din rare no zu tu men să te menesa no ian. N-ar că ce am ni fara ni fan pe la lambavau fumbula ni acu ni fan arina n-a ta căci an le riftuza afredi. Ce an nu își tara ți că ni vavau. Rata ni mananzar tu era n-a zeni san vu mafta o n-a tanzanu mal ni flu în rajuela de în zirm vantana ni favoaza n-a tau ni se ujese ni li se mixta mananzar. Ida tau n-a tanzan fa de mecea că ni vantana am nifia în jupiana ce izani fas bani ni fut ce afta sa că de să mai înți nătum ca fara în zeengă în fan arena în izai fut afta sa pape în aranzei a cociuri o fut afta sa panza cana mar sa miaf în atum că tamne la la ni tanga marmu izai asa fan arena în zeia tanga marmu tari ni flu în răzuel tuți fan meza nasi în răzon arvonu de ita ce izai atonat în farcea vatvavi Misa telombe fa pulom zatu, iro sekul ni tunda takaitra nun fandalovan rivotoza Freddy Faranteo. Ankizy mpianatra misa efatra arivo sy roa alina no voakasika mivantana amin'izany. Anisan'izany ny CEG sy ny lisea mixta Mananjary. Toy izao hitantsika izao ny fahavoazana. Saika lasan'ny rivotra avokoa ny ankabeazan'ireo fanitso. Tsy afaka andraisana mpianatra amin'ny fototrafitrasa noho ny fahasimbana. Nandritra ny fandalovan'ny filohan'ny rajoelina sy ireo ministra isan'ny tokony taty an-toerana nisy avy hatrany ny fitondran'ireo fitaovana ilaina maika amin'ny fanarenan'ity sekoly ity sy ireo sekoly hafa ato anatin'ny faritra na hoe eto amin'ny CEG sy lycée eto fotsiny dia efa tonga androana ndray matofoloa isaorana anao taolina misa eo amin'ny 85 ao ihany koa dia isaorana anao efa misy tableau bon ao an'ity sekoly ity misy eo amin'ny 80 tableau bon manara-penitra tonga tandroany ihany koa miaraka taminao dia mankasitraka anao amin'izay ao misy fanomezana ihany koa izay avy any amin'ny UNICEF schooling box misy tante taripatante ahafahana mampiditra ankizy aloha farak'izay aingana any an-tsekoly indrindraindrindra any amin'ireny faritra lavitra ireny any amin'ny zone 2 zone 3 any ambanivohitra ireny zany a mba tsy ho latsadanja amin'ny fandraisana tanana an'ireo ankizy ireo tsy ny andrela ihany koa ny fanamboarana fa avy hatrany tena tomboka ny rehetra noho ny fanometanina teto ny filohan'ny rajoelina noho nitarika azy ireo nanome ohatra ny rehetra ny amin'ny tokony andraisana andraikitra mivantana mba hanafangainana ny fanarenana ny lalan-tsain'ny tanamaro noho nitondrana ny asana tao tsy maintsy ataontsika ny nanarenana farak'izay aingana ireo izay takaitra sy fotodrafitrasa simba izay simba tao anatin'iny rivotoza iny anisan'izany aloha zany a dia ny fotodrafitrasa ny fampianarana ireo biraom-panjakana isatokany dia mila mifarimbony tsika rehetrarehetra izay no atongavako eto hoe mila mandray andraikitra ny olom-pirenena tsirairay avy manadio ny tanànany manadio ny eo amin'ny fokontany misy azy manadio ny eo amin'ny kommune fa tsy mijery hoe hitso misy azo tapaka dia mijery eo fotsiny fa tsika rehetrarehetra zany a dia miara nyfandrimbina ohatra ihany koa ny fanarenana ataon'ny fotodrafitrasa simba indrindra fa ny sekoly tony a tsy maintsy atao anatin'ny fotoana farak'izay aingana mba hahafahan'ny mpianatra mba mianatra ao anatin'ny fotoana foy satria efa ho avy zao ny famaranana ny hiditra amin'ny deuxième trimestre tika zao vacance tika zao so ihany misaotra an'andriamanitra dia mba amirentre zany a mba efa vita daholo ny sekoly isy ihany koa moa ny fanomezana kidy skolaira ho an'ireo mpianatra eto amin'ity CEG sy lycée ity satria taorian'ny fandalovan'ny rivotoza izay dia betsaka amin'ireo ankizy no simba ny rano ny fitaovany hatramin'ny 50 ihany koa ny fahavoazana tamin'ny fotodrafitrasa ho an'ny rano fisotro madio sy ny herinaratra tao amin'ity renivohitry ny faritra vatovavy ity vokatra izay rivodoza Freddy izay ankehitriny ho an'ny rano fisotro madio dia efa miverina amin'ny laony ny famatsiana rano mandeha tsikelikely kosa miverina tsikelikely ny tambazoatra mpitarika herinaratra ka atao laharam-pamiana ny amin'ireo faritra misy ny tobim-pahasalamana sy ny misy ny mpitandro ny filaminana to any toerana nitarika izay fanarenana izay ny misy ny angovo sy ny ankorana hafa any toerana mampita ny vaovao ihany koa le mana elize efatra amin'ny 20 ora taorian'ny fandalovan'ny rivotoza Freddy dia voaarin'ny jirama tavaverina tamin'ny laony ny famatsiana rano fisotro teto Mananjary tsy nahakasika milina mpamokatra herinaratra ny fahavoazana tato anatin'ny 8 ora
tambazotra efatra amin'ny 70 ny fatava verina amin'ny laona ratoka voatombana ho 50 isanjato ny fotodrafitrasan'ny jirama eto mananjary no nitondra takaitra misy ny filina tapaka misy ny poteau mitovilana misy ny poteau tapaka ary misy ny filina miala amin'ny poteau folo andro eo zany a dia atao izay iverenina amin'ny herinaratra amin'ny eto mananjary tambazotra mamatsy ny toeram-pitsaboana no areninyeto fa ny jirama ihany koa no miantoka ny famatsiana rano serinaratra amin'ny toerana itobian'ny traboina ametraka azavata moa zahay a sy jiro amin'ireny faritra mandray ny traboina ireny zany a haingana raha mihoatra tamin'ny fandalovan'ny batsiray ny fandraisana andraikitra teo koa ny fifanomezana tanana avy amin'ny ekipa ny jirama Antananarivo Fianarantsoa ary ny teto mananjara fa mandeha somatsara ny famatsiana rano anomboka omaly ariva ary akehitriny izao zany araka tazatrika izao zany dia ny ray ampahadimy ny tambazotra dia efa voaverina avokoa araka ny toromarika nomeny filoham-pirenena dia hampina kity solaira 500 sy kobra 100 ny fahazavan'ny tampontanany mananjara isoroana ny mety sy ny fanararaotana anatin'ny aizana asa hosahan'ny ministeran'ny angovo miaraka amin'ny jirama raha ho an'ny faritra vatovavy ihany dia kominina telo amin'ny distrika ny fanajiana no tena nahitana fahavoazana goavana ka dia efa any toerana ihany koa ny iraky ny fitondram-panjakana ny ministry ny atitany sy ny fitsinjara-pahefana mitondra fanampiana ho andreo mpony andrasantsika kely vetivety ny vaovao mifanaraka amin'izay fa ikisaka kely eo amin'ny faritra fitovinany isika satria nidina ifotony anjery ny fanarenana ireo takahitra navelan'ity rivodoza fredy ity ihany koa ny ministry ny fitaterana sy ny ministry ny asam-panjakana ary ny asa ary ny lalàna sosialy fantatra tao anatin'izany fa hosokafana amin'ny faran'ny volana jona ity ny zotran-dalambe Fianarantsoa Côte-Est hojerena manokana ihany koa ny fanarenana ny lafiny ara-teknika ihany koa ny fandamenana ny amin'ny karaman'ireo mpiasa an-dalambe izany raha ny vaovao nampitain'ny TVM manakara taoriany fanendrena ny ministry ny asa-panjakana sy ny ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro dia nisy avy hatrany ny iraka nampanaovy ny fitondram-panjakana azy ireo teto amin'ny faritra fitovinany hijery akaiky ny takaitra napetraky ny fandalovany rivodoza fredy tady antoerana ary hitondra ny vahaolana mifanaraka amin'izany nandritra izao fidinina ifotony izao no nahafantarana fa hosokafana amin'ny farany ity volana jiona ity ny zotran-dalamby fce aloha amin'ny ampahany ny karaman'ireo mpiasan-dalamby ary laharam-pamena kosa ny fijeriana ireo takaitra napetraky ireo rivodoza amin'ity zotra fce ity ahafahana mitondra ny fanarenana iara-mahafantatra ny olana hoe miseho amin'ity fce ity a anisan'izany ny karama ny vola sy voray ny mpiara-miasa eo anivon'ny fce efa ny fandinika efa ny fanantona miaraka tamin'ny mpiara-miasa sy ireo rehetrarehetra voakasika ny io ao ny mera ao ny mpampiasa amin'ny setra ny varotra dia efa ny fanantona dia nijery hoe ina daholo zavatra hoe tokony ho apetraka zananisany a dia ijerena miaraka amin'ny ministeran'ny miandraikitra ny finansa ny fandoavana tapany karaman'ny torosazan'la mpiasa zany tsy vitany karama fotsiny fa ny ara-teknika jerena ny fampiasaina la lalambe io satria efa nitranga tao ny favoazana tamin'ny batsiray dia nijerena koa ny fetraika ny seho tamin'ny fandalovana ny rivodoza fredi dia anatin'izay a ametraka ny paikady ahafahana hoe ampiasan'io lalambe io farany volana jona zany akoatr'izay dia nisy ihany koa ny fisijiana nitserana sambony manakara izay 70 isanjato ny asa fananganana no efa tafasangana ankehitriny finavinaina ho vita amin'ny volana may ho avy izao ny fanatanterahana ny asa araky ny fantatsika fa nisy ny fandalovan'ny rivodoza taty amin'ny faritra manakara sy mananjary anisy varika sy ny sisa ary anisan'ny jeriny zany zahay ary nijeriny vaaolana sy ny fanampiana tokony hoenti nanaovana an'izany etiany tsomo ny minisitra ny fitaterana sy ny famantarana toetrandro a dia misy ny fizerevana ny resaka momba azy fitaterana zay dia ao ny fitaterana an-dalamby zay mampitohy an'ny Fianarantsoa sy manakara ary eo ihany koa ny fizarevana ny poro eto manakara mba atao izay havitahana azy zany a amin'ity tapan'ity taona ity a ary ny ampandehany zany azo antoka fa ampiarindoa indray ny toekarena aty antoerana ny fahavitany seranatsambo eto manakara sy ny fiverenana ity zotran-dalamby fce ity akoatra ny fizoroany tetikasa pic 3
ny FCE izay mandalo komina valo ambin'ny folo ato anatin'ny faritra telo dia matsiatra ambony vatovavy ary fitofinany. Erantany no anomboantsika ny tapany faharoa ny fampalalam-baovao satria nisy fifidianana teo anivon'ny firenena mikiamba normaly sy fifidianana momba ny fehikevitra mikasika ny disadisan'ny Ukraine izy ity mifanaraka amin'ny satany firenena mikiambana radio moa io fehikevitra io ka I Madagasikara anisan'ny mivohy ny fandriam-pahalemana dia nisafidiny eny ho an'izay fakakevitra izay araka ny fampitam-baovao avy eo anivon'ny misiteran'ny raharaham-bahiny hoentiny Andriandrazafindramaro. Araka ny sotoavina hijoroany, mitazana trano ny fotokevin'i Madagasikara dia ny tsy fiandaniana amin'ny atsina roa, diplomasia mivoatra ary mampirisika trano izay finiavana, mikatsaka ny fandriam-pahalemana maneran-tany sy ny rariny izay I Madagasikara. Noho izany indrindra, araka ny satan'ny firenena mikiambana hoy ity fampitam-baovao avy amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny ity, noho ny safidianan'i Madagasikara ny fehikevitra dia ny filamatra mifototra amin'ny fandriam-pahalemana maneran-tany, rariny sy maharitra any Ukraine. Manamafy ny faniriny ahita fandaminana ny disadisa ao anatin'ny filaminana ary manainga ireo voankasika izany andamarin-drano ireo fihetsika mety hanambana ny fandriam-pahalemana maneran-tany I Madagasikara. Manambana ny fahatratrarana ny tanjon'ny fampandrosoana maharitra ny tontolo tsy misy filaminana hoy ny fampitam-baovao, tontolo efa voasaran'ny valan'aretina sy ny fiovan'ny toetr'andro. Ny fivoaran'ny toe-draharahan'ny Ukraine mampiariary ny vokany eo amin'ny famatsiana ara-tsakafo sy angovo maneran-tany. Miakatra ary miompampana ny vidin'entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Miatraika mivantana amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy izany hoy hatrany fampitam-baovao hiarovana ny tombontsoan'ny firenena. Indrindra ny tombontsoan'ny vahoaka malagasy heverina fa fotoana izao ampiatoana ireo disadisa sy ireo olana izay aterany. Madagasikara hoy ny fampitam-baovaon'ny ministeran'ny raharaham-bahiny dia miantso ny feon'ny fieritreretana maha olona mba hiarovana dieny izao ny ho avy ny taranaka faramandimby. Izay ny hevitry Madagasikara izany fa I Chine kosa dia milaza fa dia hijoro mpanelanelana iraisam-pirenena manoloana ny ady eo amin'ny Rosia sy Ukraine etsy ankilan'izay nefa dia sady mamatsy fitaovam-piadinan'ny Rosia ihany I Chine no milaza hanampy any Ukraine merenana ny fandriam-pahalemana anaterana hoe ity tatry vola rafarasoa ity. La nouvelle a fait la une en Chine. Pékin veut se poser en arbitre international. Roa andro lasa izay dia voarafitra ny drafitra ho an'ny fandriam-pahalemana an'i Chine. Misy teboka roa ambin'ny folo izy io, hoentina andresen-dahatra ny filoha ukrainianina Zelensky hanatanteraka ny fionana eo aminy sy ny filoham-pirenena sinoa Xi Jinping. Nahoraka tany Chine io vaovao io, tehijoro mpanelanelana I Chine manoloana ny ady any Ukraine hamerenana indray ny filaminana any an-toerana. Voalaza ao anatin'io drafitra ho an'ny fandriam-pahalemana io ny antso ho amin'ny fiandrianam-pirenena, ny fampitsarana ny fifandirana sy ny tsy fitovian-kevitra, ny tokony hanajanonana ny toe-tsaina tehirona mankany amin'ny ady mangatsiaka ary ny tokony ampitsaharana ireo sazy isantsokajiny. Nilaza ny mpitondra teniny ministeran'ny raharaham-bahiny sinoa fa manohana tanteraka ny fifampiresahana mitondra mankany amin'ny fandriam-pahalemana I Chine ary vonona hiara-dalana ny firenena rehetra hitondra vaholana politika amin'ny krizy any Ukraine io. Le bon côté de l'histoire. La Chine souhaite partir de ce document et travailler avec le reste du monde pour contribuer au règlement politique de la crise. Etsy andaniny lehibe an'ny OTAN, tôtsy resy lahatra amin'izay hevitra rosony Chine izay satria vao aingana noho nisy fifanaraham-piara-miasa nosony avy ny miaraka tamin'ny Rosia. Et elle a aussi signé quelques jours avant l'invasion un partenariat illimité avec la Russie. Pékin tente de prendre la main. Manamafy izany vaovao efa amparitaka fa anometanana andefa fitaovam-piadiana toy ny drone any Rosia Chine. Depuis un an sady momba ny atsy no momba ny aroa tsy fantatra intsony izay hevitry Chine. Raha ny vaovao farany dia manantena mafy iaona tsy ho ela amin'ny filoha sinoa Xi Jinping I Volodymyr Zelensky angataka ny Chine hitady izay fomba rehetra andresen-dahatra ny tafika rosianina hiala ny Ukraine.
Akoatra izay rarana Ukraina sy Rosia izay dia anisan'ny vaovao mbola mitanany sain'ny mpanara-baovao eran-tany ihany koa ny akon'ilay horohoron-tany nisy eo tany nisy Turkia sy Syria izay nisesisika dia nanomboka tamin'ny 9 febroary izay nisehon'ny loza voalohany ka hatramin'ny omaly fa 24 ny volana febroary dia tafiakatra 5 alina ireo namony ainy akoatra ireo fotodrafitra samy maro be ka natao Turkia moa ny tena vomafy tao anatin'izany hoe ity tatrika itarevila ity Mitombo-trano ny isan'ireo namony ainy vokatra ilay horohoron-tany izay nitranga nanomboka tamin'ny 9 febroary tao a Turkia sy Syria araka ny tatitra farany navoaka ny tompon'andraikitra ny fitantanana loza voajanahary any an-toerana I Turkia ny tena voamafy raha oharina amin'ny Syria miisa 8,700 ireo namony ainy raha toa ka 7,750 ny tao a Syria izany hoe mahery ny 5 alina ireo namony ainy hatramin'ny omaly zoma 24 febroary manodidina ny 5,000 sy iray hetsy kosa ireo naratra mafy ary analiny ireo tranony rodana araraka ny tatitra avy eo anivon'ny UNESCO dia maro ireo fotodrafitra asa manan-tantara navakoka tao a Turkia nopotika tanteraka isan'izany ny forteresse de Diyarbakir izay voasokajy fo vakoka iraisam-pirenena potika ihany koa ny serana mpiara-manidina Antios izay tsy afaka ho ampiasaina intsony raha ho an'ny Syria indray dia trano finena maherin'ny 5,000 ny potika ary vinavinaina ho tafiakatra maherin'ny iray alina izany manodidina ny 5,000 tapitrisa kosa no atahorana ho tsy manan-kialofana araka ny tatitra ny firenena mikambana akoatra ny fahasimbanana teraka ny horohoron-tany I Turkia izay voalaza tetsy ambony fa isan'ny voamafy dia mbola misetra olana hafa ihany koa vokatry ny fivavahan'ny toetrandro latsaka ny 5 degré celsius no maripanana an-toerana vokany misetra olana ara-pahasalamana ihany koa ny mponina ao an-toerana amin'izao fotoana izao mbola mitoetra any kosa ny fikarohana ireo niarambona tsy mbola hita izay ataony ny mpamonjy vonina Ivenina eto tanindrazana indray sika iresaka vaovao politika nanatanteraka fionana any antoko TGV any arivony mamy ka tao anatin'izany dia nitondra fanehokevitra mikasika endrika tsy fifanajana misy eo amin'ny mpanao politika ny avenivinyity antoko ity raha izao tanteriny livra zafindrabe sy liantsony avo azy izao Tsy afaka hangina ny mpandrindraparitry ny antoko TGV eto Itasy amin'ny fiantsiana sy fanevadevana mpitondra fanjakana indrindra ny filoham-pirenena Andry Rajoelina araka ny resaka ny fanaovany tamin'ny mpanao gazety. Mariky ny tsy fanajana izany ho izy kanefa tsy mitondra vokatsoa akory. Hitantsika amin'izao fa ben'ny tanàna 8,000 izay manoloana eto ao anatin'ny 23 commune. Ireo ben'ny tanàna ireo andriamatao filoha matoa izahay mijoro manao sambavotra izao. Dia famomezam-boninahitra anao aloha voalohany indrindra faharoa manarakarak'izay fametrahanay ny asana izany atao hoe antoko politika izany mijoro koa izay androany ro fa tsy be ny tanànay any fa ny lidera politika anay rehetra eto amin'ny 23 commune izay hitantsika ao arian'ireo a dia mbola vonona anohana ny filoham-pirenena hiatrika ny fifidianana varikafatra ao anao dia andriamatoa ro laratsiraka aleo mba mifanaja mifamevoninahitra fa maharary anay izany hoe filoham-pirenena tevatevainao ampiresahanao amina resaka ombitelo izany miteny anao koa eto androany raha maharesan'ny président Rajoelina ianao anaty fifidianana ianao satria impiry nyrotsaka ianao a toatra omeny tsitsorika amin'ny vato azonao telo nomenao ny président ozy ianao fa zaho maome ombitelopolo anao a raha ianao maharesan'ny président Rajoelina amin'ny fifidianana Nandritra ny fionana niarahana tamin'ireo mpikamba ny TGV arivony mamo no nanaovana ity fanambarana ity. Anaraka sary androany indray isika. Mpanjaka ben'ny tany izay no anaran'ity hazo entina amintsika ity a tolotra anatin'ny sary androany izany hazo tsy fahita maniry an-tany raha tsy eto Madagasikara izy ity izany hoe efa tsy zoviana firy amin'ny ankamaroan'ny Malagasy ary mifono hevitra marobe ny fananana azy ataon'olona haingon-trano no ahitana azy matetika na tena nampiasaina atao fiarovana amin'ny ratsy ihany koa ny mpanjaka ben'ny tany raha ny finoan'ny sasany moa izany izany rahateo no antony antsoina azy ho hazo manana hery miafina
mandroaka ny ratsy any amin'ny faritra atsimo andrefa namono tena ahitana ny mpanjaka ben'ny tany saingy atahorana ho lanta mingana noho ny fanapahana azy avadikarina fandrehitra nakitaina anaovana asa tanana ity karazan-javamaniry ity tsara ho fantatra ihany koa nefa fa 100 taona no any vao tonga hatrany amin'ny 50 metatra ny alavany ity mpanjaka ben'ny tany itony izany hoe sarotra ambolena ary ela vao manitrika dia mila arovana faratra ity zavamaniry izay isany mampiavaka ny Madagasikara sady manana ny hasiny ity. Resaka hasina izay indrindra tsinona dalo ny andro androany sabotsy izay indrindra ny fotoana ny entiny firaisakina ny manakasy hamerina indray ny asa ny fiavanana mpitsabo ara-panahy ara-pomban-drazana sy mpitsabo ara-panahy eo amin'ny finoana silamo hiaraiasy izy ireo hamerina ny fiarahamonina sy ny asa ny fiavanana raha ity vavoety ny fidisoa Andriamaservely sy Joelson Andriaparana ity. Ny fanaovoady ireto mpitaiza ara-panahy araka ny soatoavina mahamalagasy sy ny mpitaiza ara-panahy silamo miaraka amin'ireo mpandala azy ireto voady noraketina ao anaty boky. Fandaontsika anao voady mifandray andraikitra amin'ny sehatra rehetrarehetra eo anivon'ny sehatra fiarahamonina eo amin'ny sehatra ny any amin'ny toerana izay anaovana fitaizana ara-panahy. Tandrazana iray no iorenana, pahary iray no angatahana, ampiavana ny rehetra no tanjona, ka iray ny olona araka ny nambara teto. Andro any ny fahaefa sy ny volana Shaaban, izay andro nahaterahan'i Abbasy alayhi salam. Nomaly ny fahatelo ny volana Shaaban, andro nahaterahan'i Imam Hussein alayhi salam. Sambikita ny finoana silamo ary ny faty. Eo amin'ny fametrahana ny fandriam-pahalemany maha olombelona izay an'izay dia manatantara eo aminay ka rehefa tonga nandomba varana ny avy eo amin'ny manakasina sy ireo tandrina ny fomba nitondrazanareo a dia tonga izay nanome tanana sy izay rehetra azo atao mba hahafahana anehoana ny hoe afaka miray amin'ny olo rehetrarehetra ny filoampian'ny silamo ary hafa ny finoana hafa ny fomban-drazana ka noho izany rehefa hoe ny raharaha mahakasika ny tandrazana resaka dia tonga izay satria tandrazana ity Madagasikara ity. Manana asa mivaingana avy hatrany hotanterahana ireto mpitaiza ara-panahy araka ny soatoavina mahamalagasy ireto miaraka amin'ny mpitaiza ara-panahy silamo. Ndaontsika merina le sivisma le fahendrena soatoavina malagasy. Mangataka izy ireo avadika ho kianja ny fiavanana ny kianja maitso nanala mahitsy. Mbola miresaka ny fomba mampahalalana malagasy ny boky iray izay nivoaka ao Maly mitondra ny lohateny hoe tsy taolo fa zanak'antitra. Ny antsipiria ny voalaza ao anatin'izay ho entiny mirayndrianjafy amintsika amin'nysany Joelson Andriaparana. Nanomboka ny taona 5/6 sy 7/7 arivo hatramin'ny taona 2 arivo dia saika adino ity kolontsaina malagasy ity. Nanomboka ny taona 2 arivo nefa dia hita fa nanomboka nahaliana indrindra ny tanora ny kabary. Anisany hoe tato anatin'ity boky tsy taolo fa zanak'antitra ity izay kabary izay. Izy ity moa izany ilay boky tsy taolo fa zanak'antitra dia anisan'ny tsangam-batany tsobidy fa 5/10 taona miainana tao amin'ny tontolon'ny kanto dia ny mahapoeta mpanoratra ary mpikabary dia mamarana ny tsobidy izany a mamaraparana ny tsobidy dia izay nasa soratra hoe anoa boky mba ho an'ny taranaka mandimby a olova ho an'ny taranaka ao a ilay kabary mpanambadiana kabary dia mibony fasana kabary amina lanonana samihafa ary tsy izay ihany fa misy aboara tonokalo a misy koa ny ahiteniny taolo izay migoiary ny ambarako le hoe ny fomba mampahenjena malagasy tamin'ny antso fahavolany tany a ahiteniny taolo izay mivoaka to anatiny ity dia misy eo ny oabolana dia nyfanazavana ny oabolana tamin'ny vanim-potoana taiza ny sehony inona ny antony siny ilay oabolana.
nanoana ny famoana ity boky ity ny fikambanana andry fototry ny fampandrosoana na ny AFF ny fahitana ny fandalana ny retenin-drazana dia ny tiana ho ampitaina ho an'ny taranaka faramadimy dia izay no nanaovanay a taranja manokana atao amin'ny toeram-piofanana izay misy atao aminay a ny fampianarana kabary. Nisy ny fampafantarana famoana ity boky ity omaly. Iverenantsika kely ny vaovao mahakasika ny akon'ny fandalovan'ny rivodoza Fredy sy ireo fanampiana hoentin'ny fitondram-panjakana. Efa natsiditsika teo ihany fa misy kômina telo no anisan'ny voamafy ho an'ny distrikan'ny fanajiana manokana ka dia any an-toerana amin'ny solotena ny BNGRC, ny minisitry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana mitondra fanampiana ho an'ireo mponina marobe izay traboina tao anatin'izany. Vaovao nampitainina tao Maiavy izay any an-toerana amin'izao fotoana izao miaraka amin'ny Jaona Dimy Olotsalama. Na dia tsy nandalo tety fanadina mivantana azy ilay rivodoza Fredy dia namela takaitra taty an-toerana ihany ny rivotra sy ny rano be nentiny ka ankoatra ny fahasimbana teo amin'ny fambolena dia maro ireo trano dibodrano sy ny trano ny ongotra tafo taty an-toerana. Tapaka tanteraka ihany koa ny fifandraisana indrindra fa ny telma raha mahazo amin'ny tsitapitapy ny orange. Ny kômina Androrangavolo sy Marotoko ary Ambohimanga Sud no nahitana fahasimbana noireo kômina ireo izay nandalovan'ny mivantana. Ny tao amin'ny kômina Ambiabe kosa efa mailo ny vahoaka ary nanaraka ny toromarika ka tsy dia nisy loatra ny fahasimbana. Tena ny omana ny mponina ary izay angamba no natonga ny fihenan'la zavatra simba satria ny fanalana ny hazo manodidina, ny fanindrena fasika ny tafo dia ny fanomanana ny olona eny amin'ny tany ambany akarina amin'ny toerana ambony. Fianakaviana 25 izay tena sahirana tao anatin'izay araka izany no tondran'ny Bureau National misahana ny loza sy ny tandinin-doza na ny BNGRC tolotanana mba hanampiana azy ireo amin'ny fanarenana ny fiainany andavanandro ka 200 lasakana 5 tonna, voamaina 20 lasakana 1 tonna, menaka 50 litatra ary siramamy 5 lasaka no nytsinjaraina ho azy ireo. Izao moa izany tao aorianany loza izany dia tongaeto ny BNGRC izay misolotsainatana amin'ny fanaterana ny fonjaranyvaky amin'ireo vahoaka izay miaraka izay fandalovana sikolonina izay satria ny fitondram-panjakana moa izany dia tsy manakina ary tsy manary amin'ireo vahoaka hatra-pahasahiranana tao aorianany loza mba hitrakana izy ireo. Ny minisitry ny atitany sy ny tsinjaram-pahefana no solotenan'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina nanolotra reto fanampiana reto ho any reto vahoaka sahirana ireto. Tena nisy izany ny fandraisana andraikitra mba na tsy niseny olona maty be loatra ary raha hitinareo tsara tamin'ny talatariva fotsiny dia efa marobe ny olona avy tany amin'ny toerana iva nyraisina taty amin'ny site d'hébergement amin'ny toerana avo mba sanatrian'izany tsy ho tratran'ny rano any amin'ny toerana iva dia hiteraka fahafatesana sy faratrana ho an'ireo olona. Izay izany andraikitra andraisintsika dia ny baiko no meno filoham-pirenena sy ny prime ministra ihany koa dia midina daholo amin'izao fotoana izao ny mambra ny gouvernementa rehetrarehetra mandeha mijery ny vahoaka ary manolotra reo fanomezana ho an'la vahoaka tena sahirana. Dia izay izany zavatra ataontsika amin'izao a dia magnatanteraka ny baiko ny filoham-pirenena ary mandeha mijery ny zavatra simba ihany koa sy manome ny ny azo atolotra ny sakafo ho an'ireo trabony. Namafisin'Andriamatoa ministra moa fa ny fanarenana ny fiainana andavanandro ny mponina izao atao voalohany izao miandro manaraka kosa ny fanamboarana ireo fotodrafitrasa simba ka anjaran'ireo ministera manana ny simba no hanarina izay fahavoazana izay mba hitohizany asa-panjakana araka ny tokony ho izy. Mbola fitantanana izay loza voajanahary izany io ny rivodoza izay hatrano hitondrantsika fanadiadiana manokana. Manana andraikitra lehibe ireo mpiara-miombonantoka amin'ny fiatrehana ny loza tahaka izao izay manome tolotanana ny fitondram-panjakana foibe izany ka ireo miahy manokana ny reny sy ny zaza. Ny reny sy ny zaza izay anisan'ny marefo amin'ny fiatrehana ireny loza voajanahary ireny no hitondrany Tia Mavavy sy Mamoravoavison fanadiadiana manokana. Maro ireo fahasimbana nateraky ny rivodoza Fredy tany amin'ny ilana antsinana ny nosy nandritra ny fandalovany. Fa ny rivodoza hatrina izao izay ny aloha izany koa dia namela takaitra maro tamin'ireo faritra nandalovany. Isan'ny voankasika izany indrindra ny amin'ireo tanàna manamorona ny lalam-pirenena fahaefatra miazo ny mahajanga, ny sehatra ny fanabeazana, fahasalamana,
fadiovana sy ny fidiovana no tena sedra olana saingy teo amin'ny resaka antotanisa dia efa nanahirana andro tompona andraikitra nisany voalohana nanano sarotra ary nanahirana anay tety fotsiny zao ohatra dia fampiakarana ny antotanisa na ny atao hoe traboina dia efa manahirana no milazan'izay inona ny atao hoe traboina misy taona ny traboina dia hoe le olona zay voaterina andao ny tokantrano ny fahadoboina ka nafindra toerana eny amin'ireny hoe site d'hébergement reny reny ve ny atao hoe traboina misy koa ny olona zay dobo ohatra ny tranony a fa noho ny fatahorany an'ireo mpanao ratsy ireo mpanararoatra dia tsy ny alan'ny trano mihitsiny izy na dia eny ambony tafo ary izy miaritra n'le fahadoboina dia reny olona reny ve traboina sa tsy eo zany manahirana anazy anisan'ny mitana andraikitra lehibe amin'ny fanohanana andro traboina ireo mpiara-mombina antoka ohatra amin'izany UNICEF izay mifantoka tamin'ireo lafiny rehetra izay mety ho isy fiantraikany ratsy amin'ny ankizy izay asy izay a dia niainga tamin'ny drafitrasy izay natsangana tamina faritra maromaro teto Madagasikara izay nanaovana ny hoe inona ny fepetra raisina mba hampianana ny fetraky anyloza raha raisintsika ny rivotoza na mitondra drano amin'ny fotoana anankiray iza no tompona andraikitra ary rehefa tena tonga ny loza dia inona ny fepetra atao a amonjehana faranjy aingana ndreo ny UNICEF zany a dia anisan'ny mpiara-mimbona antoka akaiky miaraka amin'ny fiahiana ny fandrindrana ataon'ny BNGRC ohatra mivantana amin'izay fandraisana andraikitra izay natao tamin'ny marovoay maro ireo sekoly simba no mitondra drano be nisy tany toerana ka voatery nyfandimby mianatra ireo ankizy hany ka manay ireo tompony andraikitra amin'ny mety savitana ny fandaram-pianarana ny mpianatra aloha hatramin'izao nianatra izy le fandaminana nataonay iny misy mpianatra natao mitan zany tokony le izy tokony andeha plainta dia nitapaina zany tapany mianatra maraina dia arivandray ny sasany olo le salina simba tare raha vao simba ny teratsekolonay zany trano fianarana dia nandefa tatitra izay a dia tsy mijery fotsiny zareo fa reto tonga nytondranyreto tranolay isan-karazany reto amin'ny fanampiana ny efitrano ianaran'ny mpianatra anay dia miezaka ny mpampianatra anao araka ny tokony izy a ameno ny fotoana banga amerina ny ankizy sabotsy tontolonandro maraina tsy ariva dia eo ihany koa ny larobe ariva na dia fotoana tsy tokony ianara mba hanenjena amenona an'la banga zay tsy ny ianarana nandritra izay fotoana somary lavalava zay 57 ireo mpianatra nysitraka izay fanohanana izay ary tsy nisehatra fanabeazana ihany fotsiny no nijerena manokana fa ireo sehatra rehetra mifandraika amin'ny ankizy ho an'ny rano zany a izay resaka fidiovana sy fanadiovana dia ny fikarakarana indroany watermaker zany a ny resaka savony a ny resaka so itehirizana an'la rano a sy ny fampiasana an'ireny a renisika ireny izay nylazaina amin'ilay hoe kitoasy tamin'ny fanabeazana dia nisy zany ny fiarovana amin'ny resaka betifisin'ny tazo dia mostikera imprene mialatsiny lay sy odimoka nampiasaina zany a zay nyzaraina ary indrindraindrindra ny fanafody zay nytsinjaraina makany amin'ireo sampana amin'ny fitsaboana zany na ny csb sy ny service santé ny distrika amin'ny alalan'la ataontsika hoe kit uhk mialatsiny fa nandray miteny terina sientifika ihany zay ahafahana mitsabo zany a ny ankizy na ny olodehibe ihany koa reo a dia marakotra olona hatrany amin'ny roa alinany a mandritra ny telo volana amin'ny manosy atsika dia marefoatrany amin'ny resaka loza voajanahary sy ny fiovavan'ny toetrandro ilaina hatrany ny fiaramentany tsirairay amin'ny resaka fiomanana eo ihany koa ny fiatrehana ny vokatry ny loza any amin'ny faritry diana nandray ny asany omaly ny governora vaovao Rakotomanga Tasiano tao ireny ny famindram-pitantanana teo aminy sy ny governora teo alora ny vaovao nampitainy ity anjara solotenana any antsiranana Rakotomanga Tasiano izy no governora ny faritra diana manomboka izao sekretera jeneraly ny faritra diana ny andraikitra ny sahany ny Rakotomanga Tasiano mialohany nanendrena azy ho governora izao araka izany dia mahalala ny ativilany ny faritra diana ny tenany ary nametraka ireto laharam-pahamehana amin'ny mahavondro mba hoaka hitsinjaram-pahefanany faritra dia adidy ny mpitondra atao anatin'ny faritry ny magnatona akekikeky kokoa ny vahoaka satria ny feon'ny vahoaka no etaetam-bahoaka atao anatin'ny faritry no hoinoiny ary ho tanterany raha
ny mpiasa eto anivon'ny faritra no marary tsy ho isy asa fampandrosoagna vagna ka eto zany a ambarako fa de hojeren'ny manokagna ny momba ny sosialty tao aoriany fandraisam-pitenenana di ny prefet ny antsiranana mananjara Lucien no nametraka azy amin'ny seza mahagouvernora ny faritra Diana ny tenany. Any amin'ny faritra Menabe kosa anisan'ny manondraka tanimbary an'ny hektarany maro ny tambazotra ho Dabaraka dia hotohizana ny fanitarana io foto-drafitrasa io mba hampitomboana ny vokabary efa misy moa ny tetibolahazo fa mbola misy ihany koa ny ilaina fanampiana hoy ny governorana ny vaovaona ampitain' Isabel Joda Celestina sy Andre Marson. Hanatsara ny vokabary aty amin'ny faritra Menabe ny ezaka nataon'ny fitondrana eo amin'ny fanarenana ny tambazotra Dabara izay fantatra izao fa hotohizana mba tsy hisian'ny olana eo amin'ny famatsian-drano sy ny fitsinjaran-drano. Ny kanalan'ny Dabara io izany dia natao hanondraka 8000 hektara dia izay a fitaran'ny tanimbary vaovao zay a no mahatonga ny tsy fampian'ny rano eo koa moa ny fampitehan'ny foto-drafitrasa mikasikany Dabara io a izay manampotraka ihany koa ny fahasimba izay manao tsy fampian'ny rano zany dia ny voalohany moa dia hoe vita ny etude natao na période d'étude dia fantatra zany zao fa mitady vola maherihery kely ny 100 milliards d'ariary io zany ahafahana manitatra ny lakandrano io ahafahany manondraka an'izany 20 000 hectares vaovao izany. Nandaniana volabe ny arahana tamin'ny ministeran'ny agrikultura ny fanaovan'izay etude zay satria tsy maintsy manam-pahaizana no nanao anazy dia vita iny a nalefa tany amin'ny urgereo any amin'ny central any filoampirenena dia miandry ny valiny zany tsika satria 115 milliards d'ariary io zany a ny vola tadiavina ahafahana manamboatra ny lakandrano Dabara io manitatra anazy dia manao basin vaovao a dia mba ahafahany manondraka n'ilay tany 20 000 hectares tsy hijaly tsony zany ny mpamboly a raha toaka vita izay fanitarana izay fa mandra-pahavitana izay fanitarana izay a dia ny fampiresaka ihany koa tamin'ny fitondram-panjakana hoe mba inona aloha ny azo atao amin'ny fanatsarana ny kanaly Dabara dia ny arahantsika nahita fa nahazo teo amin'ny 3,500,000,000 de francs ny lemak Dabara hoentina manao travaux d'urgence. Tsara ho marina fa efa vita ary mihatsara ny vokabary ao amin'ny distrikan'ny Manja noho ny fahavitany vondrove raha andrasana tsy ho elany ao Bekobaka izay azo ambara fa misy fandraisany amin'ny vokabary aty amin'ny faritra Menabe ihany koa. Amaranantsika ny vaovao ny fanabeazana olombanina. Ampatsiahy fitsipika mifehy fifamoivoizana indray isika androany tsy sasatra moa ny vaovaon-tsary miresaka an'izany satria mahasoroka loza sy fahasaranana maro samihafa ny fanajana izany resaka fanajana filalany lalana tokony izorana amin'ny manandrefy ny tena no resahana androany indrindra indrindra ireo moto izay tia misongotsongona ireny fomba ny moto ireny izay vao mainka miteraka loza mpifamoivoizana sy fitohanana lava ireny anisan'ny tena lasibatra indrindra ao anatin'izany moa ny eto andrenivohitra. Efa misy karazana tsipika maro tokony izorana amin'ny arabe na ho an'ny kodiaran-droa izany na ho an'ny kodiaran'efatra. Natao ajainy ireny mba hisoroana ny loza maro samihafa sy andrindrana fifamoivoizana saingy maro ny tsy manaja izany. Indrindra indrindra fa ireo moto izay tsikaritra ao amin'ny tombo be tato ato teto andrenivohitra. Fitaovam-pitaterana aingam-pandeha nefa lasa hoentina amin'ny tsy fanajana fitsipika amin'ny feny fifamoivoizana indray izany ho an'ny sasany. Marina fa samy mamonjy fotoana fa tokony ho tsapan'ireo mpitondra moto izay manao gabiraraka fa arakaraka ny tsy hanijana ireny fitsipika ireny no vao mainka mampitohana sy miteraka aksidant. Ity misy fampianarana sy fampatsiahivana. Karazany telo ny ligne mizaran'ny lalana dia voalohany indrindra ligne pompneu na tsipika fotsimitohy. Ity izany a dia tsy azo itsahana izy io ary tsy mahazo miova filina ianao fa midika ma interdiction anazy a dia tsy azo sabakana, tsy azo itsahana ary tsy azo misongona fa ligne discontinue indray dia afaka misongona anao dia afaka miova filina satria fanjanjaridiction izy. De ny ligne mixte ou accolée
de fikambanan'le ligne contenu sy discontinu anaty lalàna anakiray, de ny fiaravata afaka misongana satria ligne discontinu ny andehavitandrifo, fa ny ligne contenu ny avata zany tsy afaka manatanteraka zay tsy azony atao fa ny avata ka ny fipetratakiny zay ligne tandrifo amin'ny côté misy anao na raha anao fa tsy natokana ho anao a le ligne ambadika fa natokana ho anazay fiaravata. Ny ligne discontinu misy karazany telo any koa ny ligne discontinu, de ny 3 mètres plein 3 mètres vide, 3 mètres plein 1 mètre 50 vide, 3 mètres plein 3 mètres vide, de ny 3 mètres plein 1 mètre 50 vide, de ny 3 mètres plein 10 mètres vide. Tia hitatsika anatina tanàna le 3 mètres plein 3 mètres vide, zany hoe raha ity zany tsy ligne misy de afaka misongona aloha de afaka mi-changer fil. Ty indray le 3 mètres plein 1 mètre 50 vide ligne d'avertissement izy io, satria maniny izy natao ligne d'avertissement manambara fa vadika ligne contenu ray ligne, zany hoe mihitsa zone dangereuse zany ianao amizay fotoana zay ka tsy mahazo misongona tsony ianao fa miova fila sisy azo atao satria nefa kalikely lay tsipika fotsiny toy amizay fotoana zay. Ary ny 3 mètres plein 10 mètres vide de ty de ligne discontinu natokana anivelan'ny tanàna, zany hoe any amin'ny route nationale lantanàna ihany zany misy an'izy ity, de afaka misongona de afaka miova fil fa mahasamihafa ny tisy tya le 3 mètres plein 3 mètres vide sy ny 3 mètres plein 10 mètres vide ty natokana ao anatina tanàna ary ty natokana anivelan'ny tanàna. Ity moa manambara fa hitsa faritra mampidi-doza ianao. Inoana fampihena ny fitohanana sy ny lozam-pifamoivoizana ny fanajana izay fitsipika voalaza teo izay misy môdely azontsika alaitahaka ity any ivelany ity. Ka amin'ireo mpitondra moto eto amintsika raha teo moa no tsy nianatra tany amin'ny auto ecole ka tsy mahafantatra ireny fitsipika mifehny fifamoivoizana izay, izay no ampatsehivantsika azy ato anatin'ny vaovaontsara sady hamaranantsika ny fihoanana amin'ity alina ity. Raha mpitsy mbola hiaraka eto isika amin'ny ora tahaka izao, mandra-piona indrayary. We'll be right back.